Tafiaraka antsika amin'ity andro ny alatsinainy fa 17 ny volana janoary taona 2024 ity ao anatin'ny hetsika ara-panatanjahantena manao ny tsara ba ho antsika rehetra na ny eto Madagasikara ny ampitan-dranomasina ary dia fakasitrana ihany koa no atolotranao mampiatrano izany fahitalavitra ny kolo izany amin'izao hariva izao manasanao arany anjosiana araka izany hatramin'ny farany. Resatsika voalohany makasika ny resaka momba ny taranja lomano ho an'ny rehetra izy ity izay tena zava-dehibe tokoa ny fampifondronana ao anatin'izay hoe fanokafana ny topilalovana 24 izay fianakaviam-be mavitrika ao anatin'ny fédération izay tarihan'ny général Ramanatsoa Gabriel no mitantana izany fédération izany mandritra ny efa taona andeha rahantsika izay. Nisy ny lomano ho an'ny rehetra tetsy amin'ny dobo filomanosana Betongolo izay mirefy hatrany amin'ny 13 metatra sy 13 centimetatra. Zava-dehibe ity lomano ho an'ny rehetra ity izay teo ambany fiahin'ny fédération malagasy ho an'ny taranja lomano. Betsaka ihany koa nandray anjara saika nahitana solitena ny avany amin'ny faritry Moramanga izay nampiavaka ny hetsika toy itony. Mitondra fanampanazavana ny tale teknika nasional Razafy Maefa Jean Joseph. Ny tanjony natation pour tous na hoe lomano ny bese maro ny antsona ny olona ny akamaroan'ny olona ny bese maro ilomano zany atao isa-taona izy io amin'ny karakarany fédération zany isa-taona ny mpandray anjara dia tokony ny olona rehetrarehetra tsy mifidy zay na avy amin'ny entreprise zany na avy amin'ny sekoly zany na avy amin'ny handicap zany antsona daholo ny olona ilomano. Dia zay ny anjaran'ny fédération karakaran'izay. Ny androany zany dia ny salon aloha zany ny salon izay partenaire-ny fédération. Dia misy ny avy any lavitra toy ny avy any Moramanga, misy ny ancien nageur, misy ny avy amin'ny sekoly fanomanana ny mpampianatra éducation physique, dia misy koa ny olona tsotra. Dia matetika moa zany zay amin'ny voalohany ohatrao tsy miantso ireo matianina le licencié fa ny olona rehetrarehetra no antsona. Dia nasiana koa zany le ratsa mangaika any amin'ny lomano zany hoe no waterpolo baolina anaty rano ny natation synchronisée zany le fampisehoan'ny vehivavy le mandeha anaty rano dia ny jeu ny lalao maro samihafa. Ny hetsika manaraka zany zao aloha dia ny amin'ny 2 février zao any Antsirabe ny lomanona Antsirabe zany dia aorinan'izay ny any Botswana dia aorinan'izay ny championnat national any Majanga. Efa mipetraka avokoa ny tety andro rehetra ho an'ny topilalovana amin'ny taona 2024 ity na ny toerana io na ny sihatra iraisam-pirenena. Betsaka ihany koa ireo fanantenana amin'ny fifatenana ireo andrafitra ny ekipam-pirenentsika amin'izao fotoana izao satria dia ezahana ho zatra lomano saika isan'andro no hanaovana izany ho an'ny ity taranja lomano eto Madagasikara ity izay fampivoarana tokoa nataon'ny filohan'ny fédération izay tarihan'ny général Ramanatsoa Gabriel amin'izao fotoana izao. Ekipa mavitrika no mandrafitra ny fédération ho amin'ny ankehitriny efa taona indray ny fitantanana izay fédération ho an'ny taranja lomano eto Madagasikara izay. Ho fanokafana ny taranja fototra atletisme kosa indray dia nisy ny azakazaka ho an'ny rehetra izay natao tetsy amin'ny fariana nosy mihodina indroa ho an'ny rehetra ary nisy ihany koa ireo défi ho an'ny 30 minitra tao anatin'ny fifananana izay natao ary ny teo amin'ny azakazaka ho an'ny fampitohy izany. Zava-dehibe ny fahitana azy itony ary mametraka ny tety andro koa ny fédération andeha rahantsika ny Tsipriana izay. Niditra tamin'ny azakazaka ho an'ny daolobe ny tenen'ny fédération ho an'ny taranja fototra atletisme tetsy anosy no nanokafana izany teo amin'ity andian'ny fahafito ity. Manahoana tamin'ny ankapobeny izay andian'ny fahafito izay mitondra ny fanazavana ny filohan'ny fédération ny taranja fototra atletisme Andria Mahazo Norolalao. Amin'ny ankapobeny ty andian'ny fahafito io dia mahafapo ny ohatrany 1000 participants isika aloha amin'izao fotoana zao lasa ny azakazaka daholo ny olona ny atleta fampianatra zany le anao relais efa mimakomanao efa hitanay miazakazaka manao échauffement koa fa
mazoto dia mazoto, volona dia volona ny olona tamin'ity reto ito hatramin'izay koa ny volona foana ny olona. Inona avy ary ireo karazana hetsika izay ho totosana tamin'iny omaly iny? Misy zany vao nandeha voalohany ny atleta moa zany mba miazakazaka hitanareo izy teo dia avy eo le 2 tours du lac Anosy izay miazakazaka manodidina amin'ny farina Anosy indroa 2 kilomètres eo ny tourey dia azakazaka vaovao le 30 minutes défi du lac Anosy hoe atsasakazana zany miazakazaka ianao dia zay mandresy mahavita distance betsaka indrindra dia avy eo ny relais inter-établissement scolaire j'ai un tour ihany no atao. Inona ny tanjona ho an'ny fédération amin'izao hetsika izao? Tanjona fédération izy ity zany fanokafana ny topilalovana fa koa mba ahitany vahoaka ny Antananarivo sy manodidina seran'izao tontolo izao koa hoe misy zany atletisme malagasy zany ary indrindrindrindra reny ny atletantsika indrindrindrindra ary mitarika ny olona koa mba hiazakazaka mba tiany hazakazaka izay ny atletisme. Manao ahoana kosa no mety ho tohan'ny hetsika amin'ity taona 2024 ity satria dia maro ireo lalao miandry ny taranja fototra atletisme amin'izao fotoana izao. Tohan'ny hetsika dia championnat de Madagascar na cross country any Antsirabe amin'ny 8 février. Aiza ho aiza ny fanomana tena ny ekipa-pirenena malagasy ao anatin'ny Jeux olympiques? Manana ny atleta matanjaka moa zany efa any amin'ny centre d'entraînement any ivelany fa ny entraîneur zany efa karakara koa ny atleta eto an-toerana. Misy compétition maromaro efa programmé compétition internationale dia ny angalana ny minima na Jeux olympiques farana dia ny championnat d'Afrique any Alger amin'ny 24-28 juin. Mety ho firy ihany koa ny atleta malagasy mandray anjara feno amin'ity sehatra raisam-pirenena goavana ity. Atletantsika aloha tsy fantatro raha misy atratra minima satria minima ambony dia ambony fa manomana ankizy raha championnat d'Afrique aloha nijerentsika efa misy ankizy afanankenina no manana minima dia ireo aloha nefa masoana fa reo mba manana niveau ambony. Mazava ny tanjona ho an'ny taranja fototra atletisme raha ny fanazavany ny filohan'ny fédération na Andriamahazo Norilalao azy teo fa zava-dehibe ny hetsika vita amin'izao fotoana izao. Nosokajina 12 ireo ekipa mpandray anjara tamin'ny 30 minitra défi ho an'ny fiodinana ny lac Anosy izay natratra 70 ho an'ny lasiny vavy tao anatin'ny fifananisan'ny goavana ity. Teo amin'ny lehilahy voalohany Edvin avy amin'ny Efisienne navita 50 metatra. Ny faharoa Relako Relay avy amin'ny Primature 100 metatra. Teo amin'ny larina fahatelo kosa nahitana ny Faltina Andrarivo 20 metatra. Teo amin'ny vehivavy ny voalohany Jean Perrette Rasoarvelo 290 metatra. Ny faharoa Razafindrabodo izay navita 710 metatra ary nipetraka teo amin'ny larina fahatelo Rasoany Irina Mur 710 metatra. Teo amin'ny Remer inter-établissement dia lasany LTC izany rehefa vita tao anatin'ny 4 minitra sy 40 segondra sy 10 nipetraka teo amin'ny larina faharoa kosa ny lycée Rabiarvelo 4 minitra sy 20 segondra sy 2 ary larina fahatelo avitra 4 minitra sy 20 segondra sy 2. Meilleure institution kosa lasany Knaps zay nitondra olona tany amin'ny 70 tamin'ny fandraisana anjara tao anatin'ny ity andehan'ny fafito ity. Toraka izany ny teo amin'ny société mendrika kosa dia lasany Star izany nitondra olona tany amin'ny 70 izy ireo. Ho an'ny meilleur établissement kosa dia lasany LTC izay nitondra olona tany amin'ny 100 izy ireo. Tsara mampafantatra fa tsy fifaninanana izay sokajina akory izy ity fa lalao ho an'ny fanokafana ihany. Ho an'ny fedinany tompontakany Madagasikara eo amin'ny Ayady Pancras kosa indray dia hiakatsehatra etsy amin'ny kianjan-tafina Korondrano izy ireo. Ny volana febroary ho avy izao zava-dehibe araka izany izy ity satria dia maro ireo mpandray anjara ary ahitana mpandray anjara hatrany amin'ny 30 mahery no katrokady tao anatin'izy ity. Ndeha rahantsika izay.
Iatrika ny fiadinan'ny tompon'antakany Madagasikara ny anivon'ny Pancras zay atao etsy amin'ny kianjan'ny tafona korondrano ny faharoan'ny volana febroary ho avy izao. Efa vonona tanteraka ireo mpikatroka saika manerana Madagasikara mazava ho azy ahita karazanady hatrany amin'ny 30 mahery ao anatin'ny fifaninanana goavana andraisany lason'ny vavy anjara ao anatiny izany. Mitondra ny fanampanazavana makasika izay Rafanomezatso Saoby Miaja izay mpikarakara ny etsika ity. Championnat de Madagascar Pancras combat moa zany karakaran'ny commission malagasy de Pancras submission atao amin'ny faharoa ny volana febroary amin'ny taona 2024 ao amin'ny kianja Tafakorondrano eto Antananarivo. Ny mpandray anjara moa zany dia mazava ho azy ny comité Analamanga, comité any Majunga, comité Anatsirabe dia eo ihany koa ny komite any Tamatavy ao anatin'ny fikarakarana tanteraka ary andray anjara ihany koa Moramanga ao anatin'izany. Klasy nasional izy ireo? Ny klasy andray anjara moa zany dia klasy A sy klasy B mazava ho azy fa misy ny junior dia misy ihany koa ny vehivavy izay andray anjara ao anatin'izy toute catégorie zany no mpandray anjara amin'ny kosa ny niveau technique atsika izay resaka Pancras aina ny tamin'ny nanomboan'ny commission taona maromaro lasa zay nisy ireo fiofanana maro izay efa natao nanomboka tamin'ny 2014 farany teo moa zany tamin'ny décembre teo nisy formation izay mbola natao anatsarana ny eo amin'ny lafiny teknika. Hita tokoa fa somary efa lasa lavitra ny Pancras Madagasikara tamin'ny tany elotany. Manaraka ny fenitra iraisam-pirenena ny fifaninanana ary ny fiadinan'ny tompon'antakany Madagasikara tsy lasa danja ao anatiny izany. Efa mipetraka ihany koa ny tety andro ho an'izareo anatin'ny fifaninanana ho an'ny Pancras na eto toeran'io na eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Na izany na tsy izany dia voafehantsika tanteraka ny Pancras maneran-tany. Eo amin'ny tontolo ny baolina lavalava kosa indray dia nisy nitatitra anisan'ny goavana nataony ny filohan'ny federasiona sy fianakaviam-be ho ao anatin'ny izany. Rakotomalara Marcel moa no nitatitra azy ity ary mangarara ihany koa fitantanana sy fiaraha-miasa amin'ny fanjakana amin'ny foto-dravitra sarehetra izay misy eto amintsika ny antsipriana izay. Nitondra ny fanazavan-kevitra ho an'ny tetikasa amin'ny ity tompilalaovana 24 ity ny tenenivon'ny fianakaviam-be ny baolina lavalava teto Madagasikara teny amin'ny trano fiasany teny Korondrano. Aiza ho aiza makasika amin'ny fandaharana asa ho an'ny rugby malagasy. Ny voalohany zany dia fisaorana sy fankasitrahana ny baolina lavalava fisaorana ihany koa tamin'ny navitany ny dingany manasa-dalana. Ny antony faharoa dia ny mikasika ny lalao famaranana izay toyan'ilay lalao manasa-dalana iny zany. Dia ny fahatelo dia ny zavatra miandry rehetrarehetra zany hoe programa miandry zany amin'ity tompilalaovana ity zany. Efa nisy ihany koa ny resaka nataon'ny filohan'ny federasiona Rakotomalala Marcel sy ny filoham-pirenena ankehitriny makasika ny fanitarana ny kianjan'ny Maki. Mifampiresaka tamin'ny président ny filoham-pirenena ny tenanay dia isy zany ezaka fanamboarana ny kianjan'ny Maki zany. Iara-iasa tanteraka amin'ny fanjakana ny rugby malagasy amin'izao fotoana izao satria ny tanjona ny fampimenan-kasina ny fanatanjahantena izany. Fampandrosoana ny rugby zany ary isaorako manokana zany ny zavatra vitan'ny fitondram-panjakana tamin'ny taona 2019 ary marina fa tsy tonga lafatra tsy zavatra tonga lafatra moa kanefa efa nisy ezaka lehibe zany natao fitondram-panjakana tamin'ny fanohanana ny taranja baolina lavalava sy ny malagasy rugby tamin'ny taona iny ary maniry dia maniry zany mba hitoizany sy tsara hatrany ny fiaraha-miasa. Isy ny fifaninanana goavana izay atrehan'ny mpilalao malagasy eo amin'ny vehivavy any Japon no anatanterahana azy ity. Qualification ny vehivavy amin'ny Jeux olympiques izay ho atao any Japon amin'ny
taona 2020 amin'ny mois de juillet sy août zany a fin juillet tsy début août joaistsika zany a sady barazy amin'ny resaka circuit mondiaux. Ny lalao famarana kosa dia atao amin'ny fasivon'ny volana febroary eo anatin'ilay antsoina hoe top 20 izay fanindrinan'ny TFA avy aty anaty azo sy ny COSFA na ny miaramila. Lalao famaranana ifedina ny champion de Madagascar dia ny coupe de président zay zany ny zavatra mamarana ny taona zany. Betsaka ny tetiandro ho an'ny fédération satria dia fatafiditra ao anatin'ny izany ny amboaran'ny filoham-pirenena. Na izany na tsy zany ary nefa dia aiza ho aiza kosa ny makasika ny olana eo amin'ny fédération sy ny ligue ary ny section. Zay ato anaty malagasy rugby tsy tefa maty anaty manala fotsiny lay attestation de fonction any amin'ireo olona tsy tokony hitatana intsony zay fotsiny zay no andrasanay dia manangana miaraka amin'ny ministera resaka hoe olona hitatana an'ilay any zay zany voaresaka voavy tany ministera mihitsy any resaka an'izany teo. Mazava ny fitantanana ary mangarahara ihany koa izany ho an'ny rugby malagasy eto amintsika raha ny fanazavany ny filohan'ny fédération Rakotomalala Marcel niaraka tamin'ireo mpikambana marobe izay nitondra izao tsokevitra izao. Fa ho an'ny tontolo ho an'ny badminton kosa indray dia tafaverina eo amin'ny toerany ho amin'ny fitantanana mandritra ny efa-taona indray Ravalson Jean-Aimé izay fantatra moa fa ao anatin'ity tontolo iray ity ary mampiroborobo izay sehatra anisan'ny goavana izay ny antsipriana izay. Ho an'ny taranja badminton izay nitotosana ny voalohany herinandro lasa teo dia mazava ny tatitra rehetra tao anatin'ny fitantanana mangarahara sy madio 100% teo anatrehan'ireo ligy efatra sy ny solitena tenenivo ny komite olimpika malagasy sy ny aveny amin'ny ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena. Arak'izay dia niroso tao anatin'ny fankatoavana sy ny resaka momba ny rijateny maro isan-karazany amin'ny kandida ilatsaka ho fidiana ho filohan'ny fédération ho an'ny taranja badminton ny rehetra. Tsy nisy afa-tsy tokana ny kandida Ravalson Jean-Aimé izay kandida aperinasa ihany. Mazava zany fa mbola izy indray no lany eo amin'ny ity toerana ity hitatana mandritry ny efa-taona aiza ho aiza ny rafi-pitantanana makasika izany sy ny miandry antsika eo anatiny sy ny sehatra iraisam-pirenena. Mamaly zany ny tenany. Natao androany moa zany ny assemblée générale ordinaire, ny assemblée générale ordinaire moa mamarana ny tompolalovana satria vita ny championnat de Madagascar 2019 zany na simple na double dia nirosy tamin'ny AGO. Natao moa ny AGO zany nampitaina zany hoe inona ny zava-bita nandritry ny taona na afinaritra satria nahazo fankatoavana avy any amin'ireo ligy efatra zany tao aorianan'ny assemblée générale ordinaire dia nirosy zany tamin'ny assemblée générale élective moa zany dia nitarihan'ny comité électoral dia ny solitenan'ny ministera solitenan'ny comité olympique malagasy. Rehefa natao moa zany fifidianana dia jerena fa raha ihany koa ny candidat ny latsaka moa zany dia tena koa dia natao ihany zany ny vote dia nahazo efatra 4/4 moa zany ireo ligy efatra moa zany izay mandrafitra ny fédération dia nifidy ny tenako zany ho président indray mandritry ny efa-taona manaraka. Zava-dehibe tokoa izay fahalaninao izay manahoana zany tetikasa indray amin'ity? Tetikasa moa zany ny tournoi moa zany dia efa ninona dia efa mitovy ihany satria efa natao daholo ny famandriana ny toerana ilalaovana. Fa ny tena lehibe indrindra zany dia izay koa moa ny tena lesoka hita dia ny fahabangan'ny rencontre internationale. Izay zany zao ny ezaka voalohany indrindra mba hifampiraraha amin'ny ministra tokona andraikitra rehefa tokony manatrika ireny rencontre international ireny ny mpilalao
indrindra tao aorianan'le nanaovana stage efa volana tany Chine zany dia tena hita tokoa ny fivoaran'ny teknika an'ireo ny ankizy lahy moa tena resahako vehivavy mbola mafisarosarotra ihany fa efa mendrika sy tokony hitsapy izany rencontre international izany ny mpilalao badminton zany. Izay indrindra ilay international manaona kosa ary ny vorantsika zany. Dia izay moa ilay izy any amin'ny étape ohatr'ireny mba ahafahana zany mitsapa hoe ohatry ny ahoana ny champia, ohatry ny ahoana ny ezaka mbola tokony atao raha teo ho joueur de haut niveau tsika. Mazava ny resaka eo amin'izay taranja izay ary efa miroso amin'ny endrika tsara manaraka amin'ny fianatra iraisam-pirenena ny fifaninanana rehetra eto Madagasikara. Ny rahantsika nahita teo ny fananana ho an'ny tompon-dakan'i Madagasikara teo amin'ny olon-droa miaraka tetsy amin'ny kianjan'ny tafo na Korondrano ary zava-dehibe ny fiaraha-miasa teo amin'ny komite olimpika malagasy sy ny federasiona entanina ny rehetra hiditra ao anatin'izany komite olimpika malagasy izany ahafahana manome endrika na ny toromarika ihany koa satria dia zava-dehibe izany mba tsy tapohany intsony isika rehefa miatrika ny sehatra iraisam-pirenena. Ho an'ny Ayady taekwondo WT kosa indray dia manana sanga antsika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao izay manana ny fahaiza-manao eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena sy ny eto anatiny ary niaro ny voninahim-pirenena izany Rakotobe Stiva izany ny antsi-pirena izay. Vita somatsara ny fifaninanana teo amin'ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara teo amin'ny taekwondo WT izay nitotosana tetsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena tetsy Mahamasina. Anisan'ny sangany ao anatin'ny izany Rakotobe Stiva. Nanao ny double kategoria anao teo tamin'ny fifaninanana ho an'ny fiadinan'ny tompon-dakan'i Madagasikara. Inona no antony izay? Mahatonga nanao double kategoria zany mba ahafahana maka expérience be kokoa satria izao zay vao tena tafiditra ao anaty le taekwondo mahafahana maka expérience amin'ny combat izay natao dia nanao catégorie senior moins de 68 kg dia vice champion atao dia tao amin'ny catégorie junior moins de 68 kg champion. Nampiasa système électronique deuxième génération ihany koa ny fédération malagasy ho an'ny taekwondo WT eto Madagasikara. Ny fahitanao sy nampiarana izany. Sambany zany izay vao nampiasa ny plastron électronique deuxième génération reny dia tamin'ny voalohany nanahirana kely ihany satria mila teknika daholo na naka-point tao aminy sy ny rehetra misy fiovana daholo dia nandeha dia zatra ihany avy eo. Voaositra ho mpilalao mendrika ihany koa Rakotobe Stiva tamin'ny fifaninanana ho an'ny tompon-dakan'i Madagasikara. Ny fihetseponao? Zaho moa zany no meilleur combattant tamin'ny championnat national tamin'ny farany teo. Dia niafatra kely fotsiny angamba hoe mila fahavononana mba ahafahana mahatratra ny tanjona. Ahoana kosa ny fahavononanao hiaro ny voninahim-pirenena eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ao anatin'ny fifaninanana rehetra? Ireo expérience azoko nandritra ny championnat de Madagascar 2019 dia vonona ny tenako hiaro ny vonona ety Madagasikara amin'ny compétition internationale. Sangany sady mbola zandry kely ao anatin'ny fifaninanana ho an'ny taekwondo WT Rakotobe Stiva nefa dia efa manandratra avo ny voninahim-pirenena sady amin'izao fotoana izao. Atreto nety klasy tompobavy no fiarahanao tamiko tao anatin'izay hetsika ara-panatanjahantena izay antenaiko sonoana fa zava-dehibe ny fiarahantsika tamin'ity ariva ity makasitraka anao ihany koa nampiatrano ny fahitalavitry ny kolo isorana manokana ihany koa na tenena sy alfara nampitany saritry ny fiavantany tokantranontsika tany tsy adino ny fiaraha-miasa teo amin'ny papiakanjo ny makikompani sy ny boba sport mirary taka ariva sambatra ihany koa ary mametraka ny samy tsara samy mitahin'Andriamanitra.